zany misy miainy daholo ahafahana miditra ao site la biby na ny akoatry tsy sarotra ve le zay tompoko? raha olona efa nampiasa internet aloha dia azo lazaina hoe satria teo fanontaniana napetraky ny mpanjifa tsy dia le asa rotan'ny le izy mihitsy fa ny zahana farany tsotra fanambarana atao sy ny procédure tsy dia tany mihitsy ilay fanontaniana fa manodidina ny hoe sécurité tena mipetraka teo zany fa ny azoambara kosa koa aloha tsy maintsy koa zany olona mazava ho azy mba efa mampiasa internet zay vao mahafantatra hoe zany famolana azy dia misy moa fampiofanana atao hoe tsy DLC tarosy dia ompitany ministère ny raharaham-bahiny fampiofanana ho an'ny mpanjifa rehetra ny mpanjifa hoe afaka mahitana sy mikirakira le système hoe izy mandritra ny fivolana jolay hianto avy hatrany ve zany izy ty aoriana n'izao lancement officiel na natao androany zao rovina no manomboka miatra izy io zany? le izy zany miatra avy hatrany a ny tianao ambara fotsiny a dia sady mipetraka ty système ity le logiciel zany no misolo serveur ihany koa tsika serveur mipetrini zany hoe matele koa zany misolo ary mifindra toerana ka izay le migration zay zany a atao anaty telo andro eo a olona manao an'izay hoe installation matériel zay zany zay fa le fampianarana toeraka efa mandeha en parallèle zany amle migration zay de vita zany zay migration zay tonga de miasa zany isanjany zany hoe mila mety amin'ny volana manaraka aorian'le formation vita ny zoma opérationnel